Isy adevitra rehefa avy eo an. Isy adevitra rehefa avy eo an. Isy adevitra rehefa avy eo an. Fa omena aloha ny vaovao. Fa omena aloha ny vaovao. Fa omena aloha ny vaovao. Mipetra tsara ho anareo an. Mipetra tsara ho anareo an. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao, yeah. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, mba marina e. Hein, tena nataony maro loko, nasian'ny loholona avy amin'ireo karazan'antoko. Azo atao hoe nisokatra ny filoham-pirenena rehefa nivoaka ireo olona notendreny e. Fa toa tsy nisy HVM afa-tsy iray, angamba taraiky an'le rodobe tamin'izay. 21 ireo olona voatendry, misy ny tarika izay vao hita, misy efa zatra miteny. Mipetraka ny fanontaniana, iza no ho atao filoha? Vavy sa lahy? Ny vaovao sa ny taloha? Na samy efa loholona aza mila lohany ihany, ary ahoana hono izany hoe seza bangy izany? Lany ho senatera misy minisitra roa, minisitry ny jono, kolontsaina ihany koa. Hisy cyclone ho avy any amin'ny farany, remaniement natao anarany. Tamin'ny herintaona, Mazoarivo nihozongozona, niala am-panajana fa tsy nifanainga vozona. Manembona ny taloha izao ny gouvernement, fa eo am-bavahoanan'ity remaniement. Teny Iavoloha ny filoha tamin'ny kabary notononiny hoe ny asan'ny gouvernemanta tsy miantraika any amin'ny mponina. An'iza raha ny toro e? Samia mamisavisa hanao 100 andro vaovao indray mba hianarana manisa. Severin kick-boxing accidenté, ino no tsy nahatompon-daka an-dramose? Nandeha moto hono ny akama ka nisy fiara nandona, mafy taolana fa rehefa midona amin'ny vy mifona. Any ihany lesy zany a! Sady marina ihany, arabaina fa velona mirary fahasalamana, raha ny fanazavany dia izy teo am-pijanonana no voadonan'le 205 nitonatonana, tsy any ny hevitsika tsy hifanameloka, na fiara na moto dia samy mila mailo ka, zay manana Severin fa tsy mameloka, tsy mila kick boxeur koa amizao ny anjely ka, any ny mpitrandraka, mpivarotra, mpividy, ohatra hoe safira rehefa vato sarobidy, ety mora ihany nefa za miridiridi, atsimo ny faritra fa. Sao tsy tadidy, any atsimo hoy aho misy dahalo mbô tsy niova, 400 isa be zao ny omby voaroba, nga ny olona nanaiky ka tsy nijanona teo, mixa aloha liso ipitihan raha eo. Namaly ny fokonolona sy ny zandary, teny Ilakakabe, Antanamary, raikitra ny fanarahana mifampitifitra daholo, lavo ny dahalo miisa 12, nampitahotra amin'ny fanapoahana basy izy aloha, niody bala amin'io ny embozonana avokoa, fa toa tsy nahomby angamba nisy ninakisoa. Zao de lasa mialoha any amin'ireo razambe taloha. Efa antitra be hoa ny fitaovan'ny jirama. Raha antso tonga amin'le teny hoe azo ifirana. Zay teny farany zay mintsy no tiako idirana. Efa rano mintsy no tonga eny am-bilianao. Teny Itaosy enao hahandro laoka hikarakara saosy. Raha makavy ny asa na hoe avy mibôsy. De gaga enao hoe za ve niteraka lakôsy fa tena maimbo be ny rano mivoaka eny amin'ny paompy. Mbola misy ady hevitra rehefa avy eo fa zao tsy kôpy an! Tandremo! Ry mpifankatia, ho hitanao eny amin'ny Telma Shop ny cadeau ho an'ny olon-tianao mandritra ny Saint Valentin. Miandry anao ny X034 Plus amin'ny vidiny 2040 ariary monja, miaraka amin'ny appareil photo, lecteur MP3 MP4, radio FM, lampe torche, lecteur carte micro SD, double sim ary koa Facebook Messenger. Telma, numéro 1 ny cadeau. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ilaina ve sa tsia ny antoko politika izay maniry ohatry ny anana tokoa eto amintsika? Azo entin'olon-tsotra ve ny raharaham-pirenena sa tsy maintsy manana antoko vao ekena? Eto ankavanako dia milaza fa afaka manao politika na tsy misy antoko aza. Ny eto ankaviako dia miteny fa mila manana antoko vao mitantana firenena. Ny antoko politika dia fikambanana olom-pirenana maromaro izay manana foto-kevitra iray handaminana sy hanatsarana ireo mpiara-monina ao amin'ny tanàna. Fikambanan'olona mitaiza manabe ny olombelona ho velona sy ho vanona be ho an'ny hafa amin'ny fandraisana andraikitra e! ao amin'ny fiarahamonina fa tsy hifanaikitra an! Fikambanana miaina eny amin'ny fiarahamonina, mamolavola tetikasa ahamahana ny olana, mahay mihaino tsara ireo olona fa tsy mampatory amin'ny inona izy raha vorona. Zany famaritana zany tsy azoko ekena, f'ireo dia vondron'olona atambatreo fitiavan-tena, ary izany dia miseho sy hita taratra amin'ny fitiavam-bola sy ny fitiavam-boninahitra. Fikambanan'olona banam-potry firenena, tsy mahita afa-tsy ny tombontsoa tena. Rehefa misy zera dia enao tsy rarahiny, fa leo ny mandefa ireo fianakaviany. Fikambanana mitsedra fiarahamonina, ireo izay manan-katolotra ihany no atoniny. Zay tratra ny aloha tsy mahita mangirana, spesialista fitrandrahana ireo sahirana. Dia ahoana kosa indray ary izany fanaovana politika na manana na tsy manana antoko isika? Afaka manao politika ve na dia hoe tsy moloko sa tsy mpanao politika raha vao tsy manana toko? Mandinika ny rafi-pitantanan'ny fiarahamonina, mikaroka ny fomba hanatsarana an'izany mba ho amin'ny tombontsoa iombonana iraisan'ny mpiara-belona ihany. Mijery izay olana misy ao, amin'ny lafin-javatra rehetra hoy aho. Ijerena vahaolana matsiro ohatran'ny misao, 2 minitra dia masaka. Ie, mazava avoaka izao. Dia rehefa hita ny olana dia mifandresy lahatra, adihevitra isan'andro tsy tokony hatsahatra, izay no azo antoka fa afaka hanome tolo-kevitra hamahana ireo olana raha miseho. Eny e, dia eo amin'ilay rafi-pitantanana, izao no tiako ambara aminao ry namana, izay rehetra mitady fomba hanatsarana fiarahamonina dia manao politika izany fa tsy notononina. Izany hoe fanaovana politika tsy ho an'ny antoko irery ihany fa ny rehetra mihitsy. Fiarahamonina no tokony aty hevitra, izy mizaka mafy fa nareo mihevitrevitra. Jereo ny antoko politika eto Gasikara toa olon-tokana ihany no hita baribary. Hevitr'olon-tokana no arahina fohizina ary rehefa miala tao iny dia rehefa mitongizina. Zara raha matevitra mpandroso fiarahamonina fa ny olona mpanorina indray no tonontononina. Raha hanao politika aloha raha zany no mijery dia aleo mandeha amin'ny anaran-teny irery. Eny oa, ary raha ny eto amintsika, inona ny olana sedrain'ny antoko politika? Raha misy, ahitana vahaolana ve zay? Sa hoe aleo foanana any amin'izay? Misy olana tokoa ny eto Madagasikara. Ny hevitra ijoroany tô tsy de hita tsara. Rehefa hitady seza inona no ataony voalohany? Manangana antoko aloha fa mitady mpanohana. Tsy izay nefa le izy fa ny antoko politika de olona miray hevitra, miray tatasika, mifampihaino, mifampitaiza e! Zay vao manolotra olona hitatana ny raharaham-piarahamonina. Raha olon-tsotra mantsy no omena fahefana, tsy maintsy hitady olona hanaraka ny heviny ihany. Zay no ilana ny antoko natao hamolavola ireny, hanomana ireo olona hitondra firenena. Marina fa eo ny fiarahamonim-pirenena, fa raha hoe hanao politika ireny, tsy ekena. Voafaritry ny lalampanorenana ny asan'ireny, manoro hevitra ara-tsosialy sy ara-toekarena. Ny antoko politika mihitsy ny olana fa aoka eto Madagasikara reo tsy atokisam-bahoaka. Antoko politika ataony tohatra fiakarana zay olona matanjaka amin'ny motoatohanana. Misy milaza ho mpanao politika zao nefa sasatry miova palitao. Noho izany inona sata mifehy ao tsy manakana an'ireo hijery antoko vaovao. Zay mantsy no lazaiko io antoko io tsy ekena ny azo atokisana te fiarahamonim-pirenena. Miara-miaina mpiara-belona mahafantatra mpanka handinika hanapa-kevitra hanolotra olo-manga. Dia misaotra anareo nampahalala zavatra fa sady mahatonga saina no mampianatra ny any an-tokantrano ahoana ary ny hevitrareo? Esoriny ireo antoko sa aleo hijanona eo? Hatramin'izao ve dia mbola misy tsy kôpy ihany nefa dadabe Noely aza efa tany ka alohan'ny hanaovana fahatany maitso mavo ny tena izy e fa aza manontany. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vavao, ty vavao yeah. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila hoa mba marina e! Ok aloha aleo hoa tsy asiana kamely fa tô grevy ndray hono teny Analakely. Ty fiainana ty hoa be vahona kely tantely, mpitondra bisikileta tsy mahatakatra lasely.